Ny filan-kevim-pirenena momba ny lavanilina manomboka izao no handrindra ny asa rehetra amin'ny CEPRIN io. Tetikasa fananganana foto-drafitr'asa 220 no apetraka eto Antananarivo renivohitra. Ireo olona sahirana 2 alina vokatry ny Covid-19 no hanao ny asa, omena fiofanana aloha izy ireo. Any ivelany, ndrohitra mankany Eoropa ny mponina ao Maroka. Vaovao arahinao izao arivo izao. Miarabanao manaraka ny fampahalalam-baovao amin'izao ora izao ary manasanao anaraka izany. Ny filan-kevim-pirenena misahana ny sehatra lavanilina no hanapaka ny zavatra rehetra momba ny varotra lavanilina eto Madagasikara. Nankatoavy ny filan-kevitry ny gouvernemanta androany ny didim-pitondrana manangana io filan-kevim-pirenena io na ny Conseil national de lavanille ny antsipiriany Bertrand Ranevmanana. Roa herinandro monja no fehi-potoana omeny ny gouvernemanta ny filan-kevim-pirenena misahana ny CEPRIN lavanilina andrafitra ny asa maika rehetra andamina ity sehatra ity. Ireo no antony nankatoavin'ny filan-kevitry ny gouvernemanta ny fisiany ity rafitra vaovao ity. Nanao adoption na décret ngeza be anankiray zany tsika androany eo amin'ny fanatsarana ny sehatra lavanilina dia ny décret manatsara ny organisation ny filière lavanilina amin'ny ankapobeny. Amin'izao fotoana izao zany dia napetraka ao anaty décret mihitsy izay fametrahana ny CNV na ny Conseil national ny lavanilina izay satria anisany ny tanjona anankiray sy sehatra anankiray hanatsarana tanteraka an'izay sehatra lavanilina izay. Tamin'ny heritaona nametraka antsika ny hoe Conseil national ny lavanilina io dia arrêté interministériel anankiray nametrahana ny hoe ahoana moa ny fomba handrindrana ny fifandraisana amin'ny sehatra tsy miankina ao amin'ny sehatra lavanilina rehefa maka antsika fanapahan-kevitra. Amin'izao fotoana izao zany dia napetraka ao anaty décret mihitsy izay fametrahana ny CNV na ny Conseil national ny lavanilina izay satria anisany ny tanjona anankiray sy sehatra anankiray hanatsarana tanteraka an'izay sehatra lavanilina izay. Isokatra manomboka ny roapolo maison moa ny tampilotazana lavanilina eto Madagasikara ka ny filan-kevim-pirenena no iankinana ny fampandehanana izany sehatra izany. Fa ny fananganana Maison de l'Entrepreneuriat molavola tanora ho mpamoronasa no vahaolana maharitra narenana ny toekarena eto amintsika ho ny mpampianatra mpikaroka iray izay nandoam-baravarana ireo banky mpampindram-bola mba hitodidoha amin'izany amin'izao krizy ateraky ny Covid-19 izao. Bertrand Ranevmanana. Mila folahana ho mpandraraha vetrany ny tanora vita fianarana mba ho afaka mamoronasa hoy ny filolefitry ny Institut de Management des Arts et Métiers Rakototson Jacques izay ny nambarany teo anatrehany mpandraraha ny banky mpampindram-bola. Mila pindro tanora ireo ka ny fananganana ny Maison de l'Entrepreneuriat no fitaovana amolavolana izany. Ny zava-dehibe amin'ny resaka Maison de l'Entrepreneuriat io dia hoe tsy akoza tsy eritreretra tsony ny ankizy hoe hanentsika diplôma fa tena le hoe mba amorona orinasa ao anazy tsirairay avy izay le tena tanjona mba hisy asa be dia be voaforona eto amin'ity firenentsika ity ary mba tsisy olona tsy hanana asa rehefa avy eo ny ankizy rehetra na vita fianarana dia tokony hanana asa avokoa izay le tanjona tena alehy mabeketo tsisy volana alohany eo na ray aza fa isy fifamatorana kosa aminay sy le ankizy rehefa vita tsara le orinasa mazava be igny retsaka amin'ny asany ankizy izy na vita banky le ambobe dia nekenay izay fi anda amin'ny teknôlôjia rehetra izy mombamba izay tsy andan'izany mihitsy Ny fanaraka tamin'ny banky mpampindram-bola iray moa ny tompony andraikitra ity institut ity fa hiara isala anapin'ny tanora malagasy hirotsaka vetrany amin'ny famoronana asa raha voavatany vita fianarana. Izay no nambarany tale général n'ity banky mpampindram-bola ity Andriamatoa Yodanondamoniam teo anatrehany ro tanora be diplôma maniriditra vetrany amin'ny CEPRIN fizahantany fambolena sy fiompiana ary ny fitantanana.
Iresaka fananantany indray aloha isika miteraka disadisa eto amin'ny firenena ny momba ny fananantany ohatra ny boky rovitra tsy lany teny amin'ny antenimieran-dolona ny tolo-dalàna momba izany fa naverina nodinihana fandroana mampafantatra misy kokoa ny amin'izay Ambintsoa Andriamaservely eo amin'ny sariny Fendra Andriamalala. Fotona tokony nanaovana an'ity ary lendony efa teto ity fa zay koa mba manana hiatsavanana ny vahoaka. Nahalava-hevitra teto amin'ny antenimieran-doholona ny tolo-dalàna momba ny fananantany natolotry ny solombavam-bahoaka ny Nèvre Holding. Tena ilaina ho ireto loholona saingy mila dinihina tsara satria ny 20 eny amin'ny fiarahamonina ambanivohitra dia noho ny aditany ho ny kestora izay efa be ny tanàna teo aloha. Ny amin'ny boky rovitra ho ny avy amin'ny ministeran'ny fananantany izay voafoaka atao anatin'ity tolo-dalàna ity dia mahavery zo ny tompo-tany maro rehefa misy tetikasa lehibe atao eto amin'ny firenena ka ilana fankatoavana. Tsy afaka mandray an'ilay tampony anefa ilay olona satria ny antony dia tsotra tsy manana taratasy tany ara-dalàna izy ka lasa mipetraka fotsiny any amin'ny trésor any ilay vola fa tsy azo miraisana. Tsy maintsy niverina ny katotrano moa ireto loholona. Ny hafarany dia naverina ny dinihiny voamera fandrony. Etsy ankilany, lany teto amin'ity androm-panjakana mpanao lalàna ity kosa ny tolo-dalàna voalohany momba ny mpandrifitany mahay na géomètre expert. Marihina fa ireto tolo-dalàna roa reto dia avy tamin'ny solombavam-bahoaka Nèvre Holding avokoa ary efa ho ampolo taonany ho izy. Fotoana viany vahoaka ihany o fotoana vetsoandrina tsy dia olana toto fa zay ataovy dia zay tapaka reo zay vonona foana ary tena manokana manapafatoka dia anao député foana fa tsy anao misy. Zay ny tamin'ity alarobia ity fa ny talatavalo 12 Mey dia lany teto amin'ny antenimieran-doholona ny volavolan-dalàna laharana faha 1/20 momba ny fandravonana ny teti-bola 17 na loi de règlement pour 2017. Isa tarantsika ny tapany faharoa amin'ny fampahalalam-baovao no mahakasika ny tarehimarika mirakitra ny fivoaran'ny Covid-19 eto amintsika andeha arahanary. Toy izao indray ny antotanisa voaray ho an'ny daty ny 20 Mey 2020 momba ny fivoarany valanaretina coronavirus eto Madagasikara. Tranga vaovao 7/10, sitrana 7/70 ka ny 2/10 amin'ireo dia sitrana tamin'ny alalan'ny fampiasana CVO avokoa. Ka ny 4/20 dia teto Analamanga ary ny 8 tany Vakinankaratra Tsirabe. Miisa 3 kosa ireo namony ainy ho an'izay daty ny 20 Mey 2020 izay. 4/70 ny fitiliana natao. 7/10 ny olona mbola manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao ka ny 2/7 amin'ireo dia mbola ao anatin'ny fahasarotana na ilaintsona hoe forme grave. Raha tambatra araka izany antotanisa nanomboka ny 13 Marsa 2020 ka hatramin'ny 20 Mey 2020 dia miisa 5/7 sy 4 ireo olona efa nitondra ny tsimokaretina coronavirus ary 7/7 ireo efa sitrana izay manome ny ta 5/10 isanjato. Miisa 7/7 kosa ireo efa namony ainy izay manome ny ta 2/2 isanjato. Miisa 7/7 sy 7 kosa ireo fitiliana efa vita hatramin'izay. Izay ny amin'iny fa mahakasika ny fankalazana ny faha-80 taona nijoroan'ny tafika an-dranomasina taorian'ny tany Antsiranana ny toy tetsy Ambodany hetsika no marihina tamin'ny alalan'ny fametrahana ny tsangambato tetsy amin'ny tamazoron'ny tafika an-dranomasina toy ihany koa ny fanavaozana ny vavahady hetsika izay notrondreo manamboninahitra eo anivon'ny tafika. Efa nitresaka mpitandro ny filaminana ihany sika taorian'ny fahatratrarana ny Delila kely amin'ny tony Azalambo ireo mpiray tendro aminy. Efa nisy ny tratra raha nitatry ny komandin'ny fari-pitiadian'ny zandarmeria pirenena Antananarivo. Andeha horahintsika miaraka amin'ny Olivier Andriambolimihaja eo amin'ny sariny Ajarazafy ny mpiasany.
Ampianina ambe folo indray ireo olona voalaza fa piraitsy-kombakomba amin'ny delona kely nanao ny asa fanafiana sy fakana-keriny tao amin'ny distrika Anjozorobe. Ratsaivona dia efa 14 ny voasambotra talohan'ny andro ny 13 Mey, andro nahavoatifitra ny delona kely. Ny 12 amin'ireo no nahiditra ponja. Raha mbola andalo fitsarana kosa izy 19 mianadahy ireto. Sarona niaraka tamin'izy ireo ihany koa ny fitaovam-piadiana fampiasany. Dia misy Kalaknikov zao reto, misy Mas 36 basy-panjakana, ary misy reto fusil de chasse sy reto fitaovam-piadiana, misy zava-mipoaka mahery vaika ty zay ny miaramila ihany tokony hampiasa azy. Zay amin'ny ankapobeny ny asa treto. Dia mariako ihany fa ny gendarmerie dia tsy nijanona fotsiny teo amin'ny famahana ny tambazotra ny asan-jiolahy nataony delona kely, fa maro zany ireo ratsa mangaika zay tokony tsy maintsy anaovana paikady manokana mba azahoana manadio io tambazotra ny olon-dratsy io ataony delona kely dia mitohy zany amin'izao ankehitriny izao. Raha ny fantatra dia efa ahitana ny ratsa mangaika ny ity tambazotra iray ity, ny ao amin'ny distrika Anjozorobe, ny ao Alaotra Mangoro, Betsiboka ary ny ao amin'ny faritry Bongolava, izay tsy maintsy atao aza lambo avokoa. Etsakilany dia zandary 3 no efa lavo, raha 10 ny sivily namony ainy vokatry ny asa ratsy nataony ity tambazotra iray ity. Izay resaka tsy fandriam-pahalemana fa foto-drafitrasa 270 eto Antananarivo renivohitra no amboarina amin'ny alalan'ny asa avotra tanamaro, tanjona ny fanamavanana ny fahasahiranan'ny mponina manoloana ny valinaretina Covid-19 natomboka tamin'ny fanofanana mpampiofana izany. Teny amin'ny ministeran'ny fampianarana teknika sy fanofanana arak'asa raha nitatra entiny Ambintsoa Andriamaservelo eo amin'sany Fendro Andriamalala. Foto-drafitrasa 270 ny faritan'ny komina Antananarivo renivohitra ho laharam-pahamehana no tanterahana mandritra ny 20 andro izay hanomboka ny 17 ny volana ity. Foto-drafitrasa toy ny lalankely, ny totobato, tetezana, toerana fialamboly sy ny hafa. Natomboka tamin'ny alalan'ny fanofanana mpampiofana 770 izany mba hahatratrarana ny fenitra ara-teknika takiny foto-drafitrasa. Olona marefo roalina no hiara-miasa amin'ireto teknisianina ireto. Olona roalina zany mila encadrement mahazava tsara zany fa ny mpiasa professionnel BDP ao aminay hiaraka amin'jareo rehefa avy eo enikianja mba tsy saritaka fa ho tonga amin'ny hoe formation de qualité no atao eny. No asa fototra efatra no iarahana mifidy amin'ity tetikasa eto amin'ny commune urbaine Antananarivo ity, dia ny maçon polyvalent moa filazan'ny spécialiste azy dia ny charpenterie araka vilazany teo le hoe tetezakazo asina fototra béton na asina fototra brique, poseur de bavé, dia ny farany marina mihitsy zany hoe ny jardinage. Mahazo tampo-karama 10,000 ariary avy amin'ny fidy isan'olona isan'andro reto ankonina marivo reto no sady hahazo fahalalana entina manatsara ny fivelomana. Tanjona raha teo ny fanamavanana ny fahasahiranan'izy ireo eo ampiatrehana ny valanaretina Covid-19. Misy fandaranasa vitsivitsy toy ny ankonana miatrika, ny ankonana miarina tanterana anatin'izany, fa ny voakasika ty fiarah-miasa ty kosa dia ireo ankonana marefo anatanteraka atao hoe asa avotra na argent contre travail, haute intensité de main d'œuvre na asa tanamaro. Ponina ato amin'ny commune urbaine Antananarivo izy ireo, Antananarivo renivohitra, ary ny commune Antananarivo renivohitra ihany koa no namatatra sy nanao laharam-pahamehana ireo foto-drafitrasa isan-karazany iveriny fa ilaina amin'ny fanatsarana ny fiainan'ny mponina any amin'ny quartier na fokotany isan-karazany eto Antananarivo renivohitra. Tetikasan'ny gouvernemanta malagasy tanterahan'ny fidy sy ny mpiara-mombonantoka aminy ity tohizana ato amin'ny faritra Analamanga ity, izay faritra fahatelo misitraka ny asa avotra. Ho any amin'ny faritra Vakinakaratra indray aloha sika vitany ny fifanekam-piara-miasa teo amin'ny faritra Vakinakaratra sy ny tetikasa Kazef, tanjona amin'izany fampiroboroboana ny seha-piariana ronono nomenjana ary fanantenana eo amin'sany Djemira Manantsoavina.
Sehampiarina goavana ho an'ny faritra Vakinakaratra ny ronono izay anisany fanohitra ho an'ny fampandrosoana satria ny akamaroany tantsaha dia miompiompy indrindra ny ombivavy be ronono mba ahazahoana zezika ho an'ny fambolena indrindra fa ny ronono izay mampidi-bola. Ity farany izay miaratsy ny kalitao tatoato antony izay nanohizana ny fiara-miasa eo amin'ny faritra sy ny gazef. Ny faritra Vakinakaratra moa dia efa nametraka ny la sehampiarina ronono ho lahara-pahamehany ary ny tetikasa gazef izay miaraka amin'ny assistance technique ny Socodevi zany dia anisany mamatsy ara-pitaovana sy ara-bola mba ahafahana mitsirika ny kalitaon'ny ronono mivoaka sy miditra eto amin'ny faritra Vakinakaratra. Ny fanatsarana ny kalitaon'ny ronono mba ahafahan'ireo mpamokatra ny fotony, ireo mpiompy zany, mpiompy ombivavy be ronono, ampitombony vidin'ny entana amidiny. Misy ny tanjona iraisana ao anatin'izao fifanaraha-piara-miasa izao. Mba miezaka le izy ampitombo ny arikaren'ireo mpiompy na mpamboly izay iarahany miasa ary anisany tandrona ihany koa ny tolianana ampaharitra ny kalitao ny ronono, ny vokatra ronono di avy amin'ny alalan'ity contrôle le qualité ny ronono ity fampandrosoana miainga avy amin'izay famokarana ronono izay. Ny fampitomboana ny arikarena ho an'ireo mpisehatra amin'ny ronono sy ny faritra no tanjona ao anatin'ny fanatrarana ny velorano fasivy ny filoham-pirenena dia ny fahavitatiana ara-tsakafo. Ronono velona avy aty Vakinakaratra, tsara sy raitra. Mbola hijana ny Vakinakaratra ihany sika satria nahazo fitaovana avy amin'ny tetikasa mite hafa ny EPP Mahazo Arivo 2 atao Antsirabe, fitaovana entina hiadiana amin'ny Covid-19 inavy izay Meva Botarivony sy Jemira Manantsoavina. Savony zato isa, eau de javel roapolo, thermomètre efatra ary vava orina 300 ny ampy gel hydroalcoolique. Ireo no fampitaovana azo ny EPP Mahazo Arivo 2 avy amin'ny SOS Village d'Enfants tamin'ny alalan'ny tetikasa mite hafa na miaro tena ho fiarovako ny hafa. 12 ireo sekoly isitraka ity tetikasa ity manerana nosy ka sekoly 12 eto amin'ny faritra Vakinakaratra no anisany azo tombotsoa amin'izany. Fanatotosana fanatanterahana ny fifanaraha-piara-miasa eo amin'ny ministère fanabeazam-pirenena sy ny SOS Village d'Enfants amin'ny ady atao amin'ity valanaretina Covid ity aty amin'ny sehatry ny sekoly mety miaro ho fiadiana amin'ny fiparitahan'ny valanaretina Covid-19. Tonga amin'ny fotoana mahamety azy izao fampitaovana izao ho ny talepatry ny fanabeazam-pirenena eto Vakinakaratra satria tafiditra ao anatin'ny faritra mihiboka raha teo i Vakinakaratra. Be dehibe ireo fitaovana ireo izay hitantsika hoe ahafahana miatrika tanteraka tokoa amin'ny ady amin'izany coronavirus izany indrindra amin'izao fotoana iverenan'ny mpianatra an-tsekoly izao. Vokatry ny fifanaraha-piara-miasa teo amin'ny ministera fanabeazam-pirenena an-daniny sy ny tetikasa mite hafa ankilany no nahafahana nandatanteraka izao fampitaovana izao. Somary iverenantsika ny resaka fiarinanao tantsoroka ny orinasa madinika sy salantsalany eto Madagasikara ny BAD na ny Banky Afrikana ho an'ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny tosika omeny izy ireo ny tetikasa fiarina izay tetikasan'ny filohan'ny Repoblika vita nisy ny momba izay teo amin'ny rotonta raha ny tatra entiny Natao Mayavy. Orinasa madinika sy salatsalany eto Madagasikara 300 no hahazo tombony mivantana amin'ity fifanaovatsiny natao teo amin'ny Banky Afrikana amin'ny fampandrosoana sy ny gouvernemanta malagasy ity ary nisehatra ny fampiofanana no tena imasoana. Tanjona ny fametrahana fiara-miasa matitra eo amin'ilay tetikasa fiarina, tetikasa ny fitondram-panjakana malagasy sy ny fandaranasa ny Banky Afrikana amin'ny fampandrosoana momba ny fandaranasa afrikana momba ny fifandraisana eo amin'ny samy orinasa madinika sy salatsalany antsoina hoe BLP na ny Business Linkage Programme. Izy io dia fanomezana tosika ny fitondram-panjakana malagasy izay manao lahara-pahamehana ny famatsim-bola amin'ireo orinasa madinika sy salatsalany ireo momba ny fanatsarana ny tontolon'ny sehatra tsy miankina amin'ny famantarana sy ny fanatsarana ny fahaiza-manao, ny fahaiza-mitantana ary ny fampandehanana ireo orinasa madinika sy salatsalany ireo eto amintsika. Fantatra fa noho ny fahamafisany fanomezan-tanana eo amin'ny samy orinasa madinika sy salatsalany eto amintsika izay vehivavy no mitantana ny 700 dia tsy sarotra loatra ny fahazahoana
fandokoana lalana eo amin'ny tsena sy ny famatsim-bolo. Afaka manampy tsara ireo mpahazo tombontsoa ao anatin'ny fiarina izao tosika ao banque africaine izao, hoy ny sekretera mpanantanteraka ny tetikasa fiarina Valérie Razafindrazaka. Raha ny fahatsarany ny fahaiza-manao ho azon'ireo orinasa madinika salatsara ny ao anaty tetikasa kosa no navotra ny Andriamatoa Dorsal Labedi solontenan'ny BAD tao anatin'ny fifanaovantsony. Resaka lalana indray aloha sika potika ny lalana mampitohy kaomina valo amin'ny Sambrano ambony anatin'ny distrikany Ambanjaka sarotra ho an'ny mponina ny mitatitra ny vokatra. Mitaraina manoloana izany izy ireo nandray andraikitra ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao dia lalana mirefy 320 kilometatra no amboarina raha ny tatra entin'ny Lucien Tongarava sy Belaza Christophe. Afa-pasahirana neky manomboka izao ny vahoaka izay mampiasa lalana amin'ny Sambrano ambony amin'ny distrikany Ambanja satria nanomboka ny asa fanamboarana ny aratsian'ny lalana no sakana amin'ny famoaham-bokatra hatrizay ny vaha izany amin'izao hoy ny gouvernoura ny faritra Diana. Zahay zegny tsy elana viany teto efa fotodrafitsasa maventy be io no tantarahantsika zay atomboka eto manomboka ny amfo tena amfo ny fampandrosoana ny fahatsy ty ary tsy andriana haligny matsanga izy raha zay. Rehefa nitindreny filoham-pirenena teto ny tegnanay fanamby napetraka ny filoha ho efa ny raha tsy vita, ny fampandrosoana tsy vita tagnatin'ny 50 taogno 70 taogno dia izany ny fanjakana tia atao agnatin'ny mandat raiky. Ela ny kaikaiky ny olo tagny efa tsy hita raha sambona nandritra ny 50 taogno tsisy ny fitondram-panjakana ny tsinjo zay tagny. Manomboka izy io président ho afaka jialy zahay iboaka vokatranay tsisy eky raha mbo mampijialy zahay fa voavaha ny olona any. Mariana fa avokavoka ny distrikany Ambanja ny kominina valo amin'ny Sambrano ambony noho ny fisian'ny vokatra fahondrana ohatra ny kafe, kakao, la vanille ary ny poivre ka namaly filan'ny vahoaka aty an-toerana ny fanamboaran-dalana ity. Ho any amin'ny faritra Melaka indray sika amin'ity vaovao manaraka ity natomboka tao amin'ny distrikany Maintirano ny fizarana ny tambikarama avy amin'ny fitondram-panjakana ho an'ny sefim-pokotany sy ny lefitry ny manonany amin'izay Diabsion Robert sy Georges Sebastini. Tambikarama sy volana izany hoe volana aprily hatramin'ny volana desambra 2024 no nizaraina tamin'ireo sefim-pokotany sy ny lefitry ho any ato anatin'ny distrikany Maintirano izao. Ry zareo teo anivon'ny faritra Melaky izay nitariny gouvernoura noho niaran'ny salay tamin'ny fanatotosana izany. Natonga anazy somary tara moa dia noho ny tsy lavirariana tsotsotra teo amin'ny taratasy nisy ireo président fokotany moa zany izay niovaova ary nisy ireo maty, nisy ireo nisolotrerana ka tsy maintsy naravina le izy. Amin'ny fizarana natao androany moa dia nararotona ny tonga dia naka ireo mombamomba sy fandravonana ny antota-taratasy rehetra mba tsy hisiny ny fahatarana intsony avy aty amin'ny faritra fa hoezahana zany ho ara-dalàna na farafaratsiny tsy ohatry ny 3 volana ny fahatarana eo amin'ny fandrindrana ny antota-taratasy fanjakana. Velim-pisaorana ho an'ny fitondram-panjakana araka izany ireto sefim-pokotany sy ny lefiny ary mbola naneho ny fahavononany hatrany hanatanteraka antsakany sy andavany ny andraikitra izay sahaniny eny fotony. Na ny foibena mandefa azy aty Maintirano na ny zay taon'ny gouverneur ny karakara samby isaorana fa velomolo zay sefim-pokotany ary volona zahay hanatanteraka ny asanay na zay tsy nandray vola ary miasaka tsinaka nahazo vola dia vomeka mitombony asa ataonay soratra. Hotohizana tsy ho ela kosa any amin'ireo distrika efatra hafa ato anatin'ny faritra Melaky izao fizarana izao ho iantrany ny gouvernoura ny faritra. Lafim-baovao hafa kosa indray ny 12 Mey lasa teo ny famaranana ny lisy-pifidianana ho an'ny taona 2024 raika amby 2024 nahazo nako ny tany Vatomandry dia ora antsika miaraka amin'ny Rakotonirina Gedidia sy Nadia Bakoly. Atsaka ny sendava ny famaranana ny lisy-pifidianana io nidina tety fotony jery fizotrany ny avy eo amin'ny seny voibe.
Ny tsara ho fatarina dia zavatra roa lehibe no nitanterana tamin'ity asa fanavaozana ity, ankoatra ny fanavaozana isan-taona ralina moa ny alalantsika azy tsotra, mampiditra ireo mpifidy vaovao, mamafa ireo tsy tokony ao anatin'ilay fifidianana intsona, dia nisy ihany koa ny fanohizana hatrany hatrany ny fanatsarana, izany hoe fanasorana ireo olona izay manana ny fijerena hoe inona no mahatonga ny hoe olona manana karapanondro mitovy moa ve fa adsoana izany sa tena misy tokoa, dia nyroso tamin'izany asa izany koa izany ny senidy anisany zavatra anankiray goavana lehibe ihany koa asan'ny tanterana tety fotony izany. Amin'ny ankapobeny nahitana fitombony ohatra 520,000 ny isan'ny mpifidy voasoratra anarana manera ny birao fantatsaham-bato 8,100 ato amin'ny distrika ny Vatomandry, raha 4,900 sy enina izany taloha amin'ny fanavaozana dia niakatra 4,900 sy enina amin'izao fotoana izao. Isan'ny mpifidy distrika Vatomandry moa zany fandray transement no hita fa betsabetsaka satria amina usine anankiray izay dia nandro mpiasa moa le patron fitongonana le olona zany dia anjary ny supprimer le produit dia nivitsy ary be koa ny mpifidimonina tatoato. Nanatrika ny fotoam-pamaranana ny lesbifitianina teto ny lehiben'ny distrika ny Vatomandry Andriamatoa Rasafitra Paul Omega Tovontsoana Nahary ireo sefokotany sy ny avy ao amin'ny fiarahamonim-pirenena. Iresaka fanatanjahantena indray sika manomboka eto isy tendry nasolo aiko no lany tantana ny Union Africaine de Judo mandritry ny efataona vita omaly tao Dakar ny fifidianana fandresena ho an'ny Madagasikara mitatra ny vaovao natao Mayavy. Tataka ny skôro vato 20 tamin'ny 1 amin'ireo fédération tonga ny fidy no azo ny sitena ny nasolo aiko ka nalany azo filohan'ny confédération africaine ny judo nanolona ny vato sivy azo ny Abakar Djerma Omi mpifanandrina taminy fifidianana izay natao tao amin'ny centre international de conférence Abdou Diouf tao Dakar omaly. Nandeha ampilamina ny fifidianana ity ary efa nampozina ny fandreseny satria niainga tamin'ny fangatahana ireo filohan'ny fédération na marobe ny antony nilatsahany sy tena le nasolo aiko eo amin'ny vovolana avy indrindra ny taranja judo eto Afrika. Mafy ny asa miandry saingy matoko ny fahaiza-manao ny ekipa kao ho ity filohan'ny UAJ vaovao ity teo mifandraisany fitenenana voalohany nanolona ireo tonga niatrika ny fivorombe. Efatra taona no hita tanany sy tena ny nasolo aiko ny UAJ, efatra taona everiny fa ametrana tantara vaovao an'ny judo aty Afrika. Isan'ny nahatonga ny Habib Sissoko filoha teo aloha nanosika azy ny fandarana asa izay natolony. Avy hatrany moa dia nandray ny asa mahafilohan'ny UAJ azy ity filohan'ny fédération malagasy ny judo sady filohan'ny comité olympique malagasy ity ary nanatrika avy hatrany ny fedina ny tombon-dakany Afrika izay mandeha ao Dakar amin'izao fotoana. Izy mazava ho azy no malagasy faharoa tantana confédération ara-panatanjahantena ty Afrika taoriany Amady izay nitantana ny confédération africaine ho an'ny baolina kitra na ny CAF nanomboka tamin'ny taona 7 ka hatramin'ity taona 2020 ity. Anisan'ireo firenena 12 eto Afrika hiatrika ny CAN na ny Coupe d'Afrique des Nations andiany faha-efatra amby 20 sokady senior vehivavy Madagasikara izay solotena ny faritra fahafito na ny zone 7 tsy ampy nefa ny enti manana ho an'ny fédération malagasy ny handball mampafantatra misy kokoa ny amin'izay Cantro Neverson sy Mambravoavson. Misedra olana arabola amin'izao fotoana izao ny fédération malagasy ny handball amin'ny fampandehanana ny ekipa pirenena malagasy squad vehivavy izay voasambany hiatrika ny firenena tompon-dakany Afrika na ny CAN. Vao ny atsasaky ny oentimanana no eo ampelantanana ankoatra izay dia mbola mitady vahaolana ny amin'ny ahafahan'ireo expatrié na ireo pila ravinahitra ho avy eto Madagasikara miatrika ny fanazarantena miaraka amin'ireo mpilalao intentirana ihany koa ny fédération amin'izao fotoana izao. Raha fandrina raha araka ny programme aloha dia hoe ho aty mihitsy ny zareo ary mbola mitady zay hatramin'izao le fomba andahafongavany ity zany hiaro amin'ny lalao amin'ny tanterana satria iarahantsika malala fa sport collectif any io na dia namery zany ny technicienne antsika nanomboka tamin'iray volana hoe zao programme ataon'ny ankizy mitovy na ny ataon'ny ankizy aty na ny ataon'ny ankizy any hafa ihany amin'ny masport ko azy ny tsy maintsy iarahany miaraka eto dia mba hifankalalany satria zadiny fa ngeza be zay le fiarahana miarak'izay fa ireo ankizy mbola tsy niaraka amin'ny lalao mihitsy fa mifankalala ankoatra ny valerina mazay ao mayoty
capitaine équipe nationale satria zay le gasy any France sy le alarany reo mbola tsy niarany lalao tamin'ny faty mihitsy ka zay mifandriny ary zay nefa zahaviny fédération ary tena andondonana mihitsy ny fitondram-panjakana hoe mba tongavany reo ankizy reo hitady moyen rehetra mba tongavany aty aloha na io aza nefa izany dia nakasitraka sahady an'ireo izay fanan'olo tanana azy ireo ny fédération ary mbola miantso an'ireo izay afaka manohana eto dia efa isorana ny fitondram-panjakana zay efa nandray andraikitra mbola miantso foana ireo malagasy rehetra satria zanaka malagasy io ary rehareo atsika malagasy rehetrarehetra no hoentinany a dia efa miantso sahady atsika rehetrarehetra hijery mba anome zay tolo-tanana afaka atao ary efa manantena sahady koa izahay efa manana ray aman-dreny hoy izy hoe nitombony amin'izao fitondram-panjakana zao dia fitondram-panjakana tia fanatanjahantena hitatsika rehetrarehetra eny zay tsy ivona fa any Cameroun no anatotosany ity kanina ity izay ho atao ny 8 ka hatramin'ny 7 ny volana jona ho avy izao. Ao anatin'izay resaka baolina izay hatrany niditra tamin'ny andro faharoa ny fifanitsanana ao anatin'ny fiadinan'ny tombon-dakan'ny Afrika ho an'ny club taranja basketball ho an'ny GNBC izay solitena malagasy amin'ity fifaninanana ity resy fandroandray izy ireo androany raha ny fandona tamin'ny club Patriots mba mitina ny lalao contre Nevarson. Il y a des équipes qui étaient qualifiées parce que championnes de leur pays et des équipes qui ont dû se qualifier. Eh bien ça roa amin'ny fitopolo no valo amin'ny fitopolo io no isa nandresen'ny kluban'ny Patriots avy ao Rwanda any GNBC fa resena farosady ihany koa ity ho an'ny ekipan'ny Zandary ao anatin'izao fiatina tompon-daka ny Afrika isan'ny tarika izao na ny bal raha ny lalao anefa tamin'ny ankapobeny dia azon'ny Elisy Tanjakely mihitsy ny bata fangesena tamin'izao lalao izao saingy hitatra ny fikoropahana sy ny tandrevaka madinidinika taty amin'ny apaifam-potoana farany tarika hatrany anefa ny GNBC atao anatin'ireo apaifam-potoana telo voalohany 10 no 9 4 no 2 ary 9 no 9 efa taty amin'ny tapany apaifam-potoana fa efatra farany mihitsy vao niataka kely sy nitarika nyisa teny amin'ny solaitra be ny tompo tanàna ary voatazon'izy ireo hatramin'ny farany io tombon'isa io. Pour la belle passe, la passe décisive en direction de Tom Bush. Wamukota. Fandesena farosady araka izany ity ho an'ny ekipan'ny Patriots izy ireo izay efa nampondrika ny River Hoppers avy any Nigeria teo amin'ny lalao voalohany tamin'ny isa 3-20 no 10. Izy ireo araka izany aloha no mitarika vonjy maiky amin'izao fotoana izao ao amin'ny vonjy lahy misy ny GNBC sy ny US Monastir amin'ny alahady ho avy izao indray moa no hiakatra kianja ny GNBC eo amin'ny lalao fahatelo farany izay eona amin'ny Hoppers. Fa nisan'ny fanamby apetraky ny ministeran'ny serasera sy ny kolotsaina ny fanaovana tsiay ireo olona na vita be teo amin'ny tontolon'ny kolotsaina tsy diso anjara amin'izany ao amin'ny analanjorofy nisy ny hetsika natao nentina nanamariana ny tsingeritaona nahafatesan'ny Jean Freddy dia ho rahantsika miaraka amin'ny Jean-Louis Mauricio sy Edy Ramananjafy izany. Enina amby folo May resy 4 arivo, enina amby folo May raika amby roapolo sy 4 arivo. Feno roapolo taona ny alahady enina amby folo May teo ny nahafatesany Jean Freddy ilay mpanakanto nitondra avo ny laza ny faritra Analanjorofo sy faritany ny Thomas na ray manontolo iny. Teraka ny 3 Marsa 2015 sy 700 tao ampasina Manongory feno Rovantsinanana ary nodimandry ny enina amby folo May resy 4 arivo tao Thomas teo amin'ny fahasivy amby 70 taonany. Hommage ho an'ity artiste goavana ity, hommage ho an'ity icône ny Kayamba ity. Anatin'izany rehetra zany nagnasa vahiny izahay mpanakanto maro ary mpanakanto andrarezina izay niaradia niaraka ny riaria tamin'izany Jean Freddy zany. Jean Freddy zany dia le olona mpamorona ambiansy tamin'ny fotoana ronandy tamin'ny Sigaramantolany tena tsy de nieritreritran'izay fa taty afara manomboka nisy le olona détracteur na le olona mpanenjika asa mety efa hainareo le sketch koa mikasika ny Jean Freddy hoe misy ny olona manenjika be fatany Jean Freddy satria nihiran'ny Jean Freddy faraparany dia nigorisa courant mangingina Sigaramantolany ya médité tantine ny tsy lava foy kelany fa ny ambiance ao anatiny ao kosa mihosombovoko mihitsy le agnaty lemboko ao zahay tamin'izay mbony petraka tatuliara tamin'izao artista manan-talenta tsotra
tia fihavanana mankatia olo ambonin'le iranazy maro manampagnahy irany fitiavagna. Nisy ny fandefasana ny ampahan'ny fandaharana tamin'ny radio national malagasy. Andefa izany ihany koa ireo onjapeo tao Tomasina izay tanàna nisan'ny nipetrahan'ny Jean Fredy fony fahavelony. Miroatra mankany Espagne tato ato ny poniny Maroc any Ceuta no fidiran'izy ireo nahemitra ho amin'ny 20 Mey 2024 ny fotoam-pitsaranan'i Jacob Zuma filoham-pirenen'ny Afrika Atsimo teo aloha fitsarana azy momba ny fanaovana kolokolo sy ny lipim-pangana hafa maresaka avy any ivelany fitinina Alsorandriamasonoro eo amin'izany France 24. L'ancien président Jacob Zuma devra répondre de 16 chefs d'accusation de corruption. Liam-piampangana 70 no iampanganan'ny filoha afrikanina tatsimo teo aloha Jacob Zuma fanaovana kolikoly fitakim-bola sy famotsim-bola niarahany tamin'ny orinasa frantsay Thales mpamokatra fitaovam-piadiana. Tamin'ny taona 1997 no nisen'izany rehefa nazo ny fifanarana ara-barotra mitentina 3 miliara euro hamatsiana fitaovana isan-tsokajina sy fiaramanidina ho an'ny tafika Afrika Atsimo io orinasa io. Nambaran'ny antoko-panoetra avy hatrany taorin'izay ny fisian'ny kolikoly momba io tsenam-barotra io. Vokany voaheloka higadra 12 taona ny palin'olotsaina arabola any Jacob Zuma tamin'izany fotoana izany noho ny fanaovana risoriso tamin'ny Jacob Zuma sy ny fitakiany vola tamin'ny orinasa Thales vola 10 alina euro isan-taona. Zava-dehibe eo amin'ny fiainana ara-politika sy ny lafin'ny fitsarana eto Afrika Atsimo ny fanokafan'ity raharaham-pitsarana ny Jacob Zuma ity. Nahemitra amin'ny 20 Mey 2024 ny fitsarana azy. Et qu'elle démentait fermement les accusations portées contre sa filiale sud-africaine. Teratany marocain 7 no tafiditra antsokosoko eto Ceuta, Espagne. Efa naverin'ny Espagnol any amin'ny tany niaviany 4 tamin'izy ireo. Ampahan'ny tany Espagnol any Maroc Ceuta. Io ilay antsoina hoe enclave amin'ny teny frantsay. Efa hatriny ela izy io no nampiasain'ny mpitsaom-ponenany hiazonan'ny Europe. Raha ny fanazavan'ny filohan'ny Observatoire du Nord pour les droits de l'homme, mety ho noho ny crise ara-diplomatique eo amin'ny Maroc sy Espagne no mahabetsaka ny mpitsaom-ponenany. Zay koa no mamarina ny fampahalalam-baovao tamin'ity alina ity isaoriny ianao nanaraka izany nisehatra ny lalam-piariana lavanila sy ny vaovao momba ilay fionamben'ny firenena afrikana tany la Frantsa momba ny toe-karena no horesahana amin'ny fandaharana la zone marina rehefa avy eo amin'ny valora izay. Iantsara kotomana indray no miaraka aminao raha mpitso ny tena kosa manome fotoana aminao ho amin'ny Zoma indray. Veloma tompoko.